Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafalinina indray ary no hihaonana amintsika rehetra rehetra any an-tokantrano any sy ny manaraka ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay fandaharana mahakasika ny toetry ny andro izay raha ny telo andro manaraka aloha no jerena dia miverina tsikelikely ao amin'izay mandrafitra ny toetry ny andro miteraka ny ataontsika hoe Volon'andro fahavaratra isika amin'ny ankapobeny, misy ny orana izany, orana misitokotoko aloha izany any amin'ny faramparan'ny herinandro any no tena mitoetra izay any amin'ny faritra sasantsasany, indrindra fa amin'iny tapany avaratry ny nosy rehetrarehetra iny. Mahakasika ny maripana kosa dia tsy hisy fiovana firy raha ny mahakasika an'izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izany izao, ny talata maraina izany araka ny hitantsika dia Misy tandrifin-drahona kely miserana ny atitan'ny Melaky iny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy dia mandrandrahona amin'ny ankapobeny, misy orana manify ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny atsimon'ny Nosy aty, izany hoe tapany avaratry ny faritra Anosy mahazo an'i Atsimo Atsinanana sy Ihorombe iny, torak'izany koa aty amin'ny avaratra dia ny faritra Sofia sy Analanjirofo, Sava sy Diana no misy an'izay tandrifin-drahona izay. Ny aty amin'ny faritra sisa aloha amin'ny ankapobeny dia fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana voavinavina ho an'ny rahampitso talata dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana kosa 31 ka hatramin'ny 32, 33 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefana, manerana ny nosy kosa dia Maevatanàna no mafana indrindra 36 degré celsius. Ho an'ny alarobia kosa indray dia mbola aty atsimo ihany misy tandrifin-drahona ny tolakandro, faritra Anosy, aty amin'ny atsimo atsinanana ary Ihorombe iny, torak'izany koa aty amin'ny tapany avaratra dia ny Diana Sava Sofia Analanjirofo aty amin'iny tapany avaratry ny Alaotra Mangoro izany hoe Andilamena iny sy Toamasina iny koa no ahitana izay fa ny ankoatr'izay dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana alarobia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 31, morontsiraka andrefana 33 ny mihoatra. Mbola Maevatanàna hatrany mafana indrindra 36 degré celsius. Amarantsika ny toetry ny andro ary dia ho an'ny alakamisy kosa indray dia mitombo ny toerana mahazo izay hotsakorana izay mety harankotroka izy amin'ny faritra sasantsasany amin'ny afovoan-tany manontolo iny. Izany hoe raha ny ataontsika hoe tena maina izany dia aty andrefana ny faritra Melaky sy Menabe sy Atsimo Andrefana sy ny Androy no tena hoe maina amin'ny ankapobeny. Dia ankoatr'izay dia misy an'izay orana tandrifin-drahona izay avokoa arakotroka indraindray. Ny maripana voavinavina ho an'ny alakamisy manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 32, morontsiraka andrefana 34 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Raha ny manerana ny Nosy kosa anefa no jerena dia manodidina ny 35 degré celsius daholo ny avaratra andrefana, izany hoe Antsohihy, Maevatanàna, aty Maintirano sy Morondava aty. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia tsy miova fa 30 ka hatramin'ny 32 degré celsius hatrany. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko. Ho fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetry ny andro 2024 izay mitondra ny lohahevitra hoe Lohalaharana amin'ny hetsika mahakasika ny toetr'andro. Eo ambany fehin'ny minisitry ny Fitaterana sy ny Famantarana ny toetry ny andro ary ny fanohanan'ny ny Firenena Mikambana sy ny fiara-miasa teknika alemana. Météo Madagascar manolotra ho anao hetsika lehibe ahitana fampiratiana, famelabelaran-kevitra, fanentanana isan-karazany, fifaninanana isan-karazany toy ny sary radio crochet izay azahoana loka maro. Izany dia hotanterahana ny 21, 22, 23 martsa 2024 ao amin'ny Parvis Lapan'ny tanànan'Antananarivo. Tsy misy ny vidim-pidirana, tongava maro!